Ny antso ny tokony hirotsahan'ny filoham-pirenena Andry-Rajoelina amin'ny fifidianana amin'ny volana novambra ny TGV Bongolava ary fepetra-takian'izy ireo ahafahana mahazo ny fandresena ny fanesorana ny governoran'ny Bongolava Volaravoafy sy Tsirako Tarsan. Mitaky ny rotsahan'ny filoham-pirenena Andry-Rajoelina amin'ny fividianana filoham-pirenena tanterahana amin'ny fahasivin'ny volana novambra ny TGV Bongolava. Namafisin'ny depute voafidy tao amin'ny distrikan'ny Fenorivo be Randrianarisoa Bien-Aimé ary ny depute Antsirono Mandidy Aja Ramahery Jaona izay sady mpandrindra-paritra ny TGV Bongolava ny sabotsy teo fa matanjaka ny TGV Bongolava ary vonona amin'ny fividianana filoham-pirenena amin'ny volana novambra io. Saingy ahafahana mitondra ny fandresena mitaky hatrany ny tokony anesorana ny governoran'ny Bongolava ny jeneraly Ramiaramanana Joseph izy ireo. Nambaran'ny solombavam-bahoakan'ny Fenorivo be fa tsy nahavitany iraka nampanaovina azy dia ny fampandrosoana ny kommuna sy ny faritra ny governoran'ny Bongolava Amperinasa. Dia mahay ary manao antsoavana ho voalohany indrindra ny filohan-Rajoelina mba ho fidiana indray amin'ny fahasivin'ny volana novambra mba hahafahany manatanteraka velorano izay ampantsoanay Madagasikara tompoatompovavy mosano andeva tofoloha mba hahafahanao manatanteraka izay vina fampantsoana izay tatarana eto an-tanin'ny repoblika i Madagasikara izay. Raha tsahivina manokana eto anivon'nyvohitry Bongolava, eto anivon'ny faritry Bongolava dia iraha mahalala zava-misy tompoatovaky tompoatompovavy ka sady mandrazo no mamenatr'olona ary ny tenako dia nitaty Manjakarivo. Inona ny vahaolana? Inona ny tokony andaminana? Izany atao hoe nidy andaminy fiarahamonina eto anivon'ny faritry Bongolava izany. Tsy takina fianina nefa fa efa miariara ohatra vaiakandrina raha araky ny tenenindreo mpitondra teny teo aloha sy zava-misy amin'ny anao mandreha isan-karazany ny teniko farany tamin'ny mpitondra fifanjakana teo ambony dia ny hoe hiteta vahaolana zany faritry Bongolava zany satria tena mikorotana tanteraka. Fa raha tsy misy vahaolana io dia hafahafa amin'ny fidievantsika mianakavy azy amin'ny fifidianana sy tanterahana eto an-tany repoblika Madagasikara. Andriamba ty filohan'ny repoblika, ianao no valivalin-tsenitafy, ianao no mpitondra atokisanay TGV. Ny olona tsy mahafantatra ninininona izay no mijoro eto asany tsapitsanga menatranay ianao ataovy izy ilaminany ity faritry Bongolava ity. Alo zay olona tsy mahomby iala mba hahafahana mampandroso izany fampisarambazana fanodikodonana tsy fahaiza-mitantana no entina ao anatin'ny faritra ary tsy ilain'ny vahoaka intsony. Ny depute Antsirono Mandidy dia nilaza fa fampizarazarana Antsirono Mandidy ary fanomezana vahana Antoko Freedom no tena imasoany ny governoran'ny Bongolava ny jeneraly Ramiaramanana Joseph. Ny teny solombavam-bahoaka teo Andriamatoa Filoha amin'ny mampandrindra-paritry ny TGV aty Bongolava ary anisan'ny mpanorina ny TGV satria vao nigadona ny 28 volana desambra nanomboka ny tolona efa TGV Ramahery Jaona ary mbola tsy mivadika TGV na dia nandalo lalana maro ary ny tenako a tsy mivadika SVM fa TGV hatramin'izao satria mitovy fomba fijery. Vonona izay TGV amin'ny Bongolava ary matanjaka ny TGV, matanjaka sady tsy matanjaka, afa ireo atoko politika kokividy ireo ny vonony fotsiny ngeza fa ny ao anatiny tsisy ininona. Matanjaka ny TGV ary vonona anohana anao ka mangataka anao ihany koa irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena amin'ny sivy novambra 2020 sy 2020 fa mba ho entina mitondra ny fandresena satria nambara fa Bongolava ho ny fiefin'ny tim, fiefin'ny tim Bongolava fa mbola tsy nahapetraka tim depute teto ry zareo hatramin'izao. Tamin'ny 7 sy 2 arivo fotoana nampatanjaka ny tim fa Ramahery Jaona nandresin'ny tim tompoko lasy tompoko vavy aindepandahan-kely izy tamin'izany. Hatramin'izao mbola tsy resaka fotsiny hoe fiefin'ny tim, tsy mijery atoko Bongolava fa mijery olona izay mahavita azy. Ka mila mitanjantsika Andriamatoa Filoha, mila mitanjantsika Andriamatoa Prime Ministre, tsy anareo matory politika, tsy anareo no atory ny fomba fiady fa soa dia animbatsika ny fisian'olona manaonao foana ohatr'izany satria voafandalitra anareo mialokaloka ao ambadiky ny ministry serasera izy zay a fanetrahana freedom manao imasonin'ireo freedomisation zay mbola ambarako
fa olona tsiresy lahatra fa olona vidividina no entineo afa ny TGV tonga mandeha tongotra tonga mitaninandro tonga mamboly azo tonga manoa zany ny olona resy lahatra fidy anao ka esory io governo rio fa tsy vaolana io soloy maika de maika fa mbola manaraka ny fotoana. Ny ben'ny tanàna voafito tsirony mandidy dia nilaza ihany koa fa manao anjonjay sy fanaparam-pahefana ny governoran'ny Bongolava. Ny sabotsy 18 ny volana febroary lasa teo araka ny tatry ny mpandrindra paritry ny TGV Aja Ramahery Jaona dia nosakanana tsy hanatanteraka hetsika tao tapitanàna ny tsirony mandidy ny TGV any an-toerana. Any tompona andraikitra anankiray io fa sady mijaly ny olom-boafidy no mijaly ny olom-boatendry aty amin'ny faritra. Androany zao de nanapandriny zay ny hoe mba ampisehony herinay ny vahoaka miandry any ambony any daholy a miandry any daholy ny olona hoe ho avy any rehefa aveo satria samy manany programma ny fahefanapetraka hoe amin'nyraiky ambiny folo tsika ny fotoana eny amin'ny tranobokon'olona manao an'izay fifampiresahana zay hitatsika ohatra zao fa tsy mena lalana satria manararoatra fahefana le rangaha io fa naninona moa nareo nanao hatramin'izay tsy niteny zahay zay nareo ne manana ny kômina zay misy anareo e fa navelanay nareo nanao satria fa nehokevitra zany fa maninona zahay manao de feranareo tsy avelanareo anao satria matahotra nareo ka noho izany dia mangataka zahay asory izy andre matofoloa fa tsy avita hitantana na amin'ny fifidianana ary amin'ny fatelo amin'ny ity fita amin'ity taona ity zany hoe tsy hampandany anao a natongavany eto fa hametraka amin'ny politikany sy anao a zay mafeno. Ny mpikatroka TGV Bongolava izay nampiseho ny firaisankinany ny sabotsy teo ary nanatanteraka fambolen-kazo niaraka tao tsirony mandidy zanakazo 500 fototra no novolena tamin'izany.